Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Ilay nazoto. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Harfi. Andro fahasivy. Dia ahoana akia ny atao ry Rojo a? Tsika sy Ndringa sisa no ato e! Sitraka sy Faliana ireny efa lasa niany ireny. Tsy hay intsony izay nahazo azy sy mbola azo an-dry zareo any. Ilay fatorana koa akia tena mafy be ka! Sao ny an-dry eo sao dia mba goragora dia azo andramana? Ese mafy be koa ve? Slety Isika koa ny adala fa aza efa eo am-pelatanana ve dia ataony goragora eo? Courage akia izany fa miandry ny sendra kedro tohana tampoka iny sisa no mety hahafaka antsika ato a! Izay sisa. Na isika aza izany ho faty tsy tafavoaka velona sy very faty aty amin'ny tany tsy fantatra aty na ho tafavoaka. Fa mety ho vintana amintsika amintsika sisa raha hoe ilay farany no hiseho. Aiza re ianao ry Taty a! Neny sy Dada. Raha mba fantatrareo mantsy fa nidiran-doza sy niantso loza ny zanakareo. Taty ô! Vonjeo ry antsokelinao sy ny nama fa ho very faty tsy ho hitanao intsony. Tafatomany hatr'ireo namako koa ny niafarako na dia niseho mafy aza. Théo a! Tsala vaovao be ty androany a! Vaovao tsala a! Tsinoa tena faly be a! Naleo malagasy miteny misy sahona misy sobakaka tsinoa tsy mahay tsala ina ina sahona sobakaka. Inona moa zany sifa? Andraso hoe hein. Humm hay ve le hoe raha mety ny atao sobakaka aza mampiditra anketsy e. Bravo bravo Théo a! Sinoa tsy mahay malagasy mahay mahay malagasy ohabolana eh! Mety tena mety fa zao eh! Aty manalaka Théo efa ato soldat soldat aloha manampy antsika ato. Ohatry Fa inona indray re ireto hitako e? Tena mampivarahontsana sy alesy hidirana. Ha! Masinina lehibe maromaro fanaovana opération ireto. Ireo sipa anankiroa tatsy teo aza ireo efa mifatotra eo aminy ireo daholo. Miandry stop fotsiny angamba ny sisa. Dray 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 dray. Dia rery ah, toa olona efa maty. Efa kokibo sy tsy misy aty sy taova intsony. Ohatry. Dia itsy ray itsy misy tovovavy sinoa. Matory ary tazomin'aina amina oxygène. Dia iza zany io? Tena loza ihany izy ity ka. Marina na zaza tojo za. Nefa hoe hanampy an-dry zalahy ato hono aho. Ty manina ty dololololo ty mivingivina ty ty mety ity ty matahotsa. Aa aa ka a. Hein! Sinoa milaza tsy mila tsipozipozy aty. Aty entana. Tsy mila salitaoatsa aty. Théo mila manalaka namana goaka kibo. Eh, tsy ampy kely an'le ody risque angamba ny tenanay de zay no mahatonga an'izao ko. Ah zay, ty mahazo, mazava. Mila dose seringue loha elah. Amizay tsala vita asa eo Ali. Avia. Ah! Ah! Ay! Ah! Ao tsara sy tsiro ty fa eh, tsy tsa manahy tsy manahy tsony fa lasa zao ary e. Ty Théo ty mahay ity. Mandidy manjakely leto Théo. Jeleo tsala anaovan'ny soldat azy e! Théo manalaka ein! Taova tsala tale alaina. Fo, aty, voa. Ay, ok. Avy eo alaina lay amin'ny jiloa faritra teo anaovana transplantation zanako malaly io. Théo mahita io ty jerijery Théo zanako io mila transplantation. Hay zanak'i lefy manga be ty zany io kialy io. Zay zany no mahatonga azy ohatran'io de hoe hanaovana famindrana taova. Humm. Zao zany de hoe ialany sorona melona ny hafa. Tena taitra tampoka be koa. Inona ary ilay teo? Reriry gony reriry angamba no nianjera raha ny fahitako azy teo. Ato koa tsy dia ahitana mitsinjo loatra. Amin'ilay maizimaizina. Oay, variana. Fa rojo, nankaiza? Toa tsy eto akaikiko intsony. Dia ho sanatria koa ve? Rojo ah! Rojo! Fa aiza ndry e? Otri, toa malalaka be koa kay ny fatotra amin'ny tanako. Azo vahana izy izany. Fa ahoana ary izany? Tonga akia ny fotoana avoty ny ain-dry. Fa, fa, Ralanitra ô, iza izany mibitsibitsika amiko izany? Za nefa toa tsy mahita n'iza n'iza akory ankoatra anah. Tonga ny fotoana hoa, avoty ny ain-dry. Fa, fa, aleo aloha vahako malaky ireto fatotra mangeja anah ireto dia mieritreritra ny fomba hialako eto aho. Araka izany bitsibitsika izany. Dia ahoana nefa Rojo? Aleo mandeha nama dia hita eo ny atao rehefa tafavoaka. Oay, toa misy tanana tsy hita maso misintona anà izany. Tarihany malaky aho. Andrekako io. Ireto taolam-paty miraraka mirafitra olona ireto. Humm! Azoko. Reto izany ilay nianjera nanaitra anà teo. Tafavoaka ny efitra aty dia mizotra amin'ny lalantsara lava be. Tsala, tsala ekipa a! Tiako ekipa a! Vita mission Yumi keliko velona velona Yumi zanako Saotsa Théo Merci Saotsa betsaka. Fiaraha-miasa voalohany iny izany e. Théo hein, androany mandeha amizay a. Mandeha mandeha mandamindamina Tana a. Ho avy izahay. Entana tsy azo avela Théo, manjaly simba. Ein ein ok fa fa zao ah deba. Misy inona Théo? Teneno teneno Théo ty salasala ina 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 misalasala Théo? Miala ka sinoa Théo tsy mahay miala ka tsinoa atao lefa miala ka tsinoa lefa atao atao lefa tsy Janona hein! Hein eh ka ny tiako tenenina zany hoe de ahoana zany le amle fandehany e? Angaha tsy mba reglena kely ny bandy sa. Ah za mahazo, za miteny Théo elah mafinalitra tonga fitaovana falako vita opelation vao nataoko Aza matahotra Théo, za tsinoa mandamina tsala momba Théo ein! Mankalaza deba. Eh! De ahoana? Anjoany Théo mia mandeha sa mianjy lapitso malaina? Aleo rangah zao a! Voaboakan-dry zalahy ekipa lavidavitra ny camp fotsiny aho de any aloha any aho zany afaka mijapy vaika mpitatitra entana na sahala amin'izany e! Ty Théo mahay! Marina! Ndao aleha. Lasa! Ahoana ary izany ry ty e? Tena niverina indray ny fanafihana ny tanàna ohatran'ilay indray mandeha niseho teto. Ny mahagaga dia manana basy ary fomba be manoatra noho ny an'ireny miaramila ireny ry zalahy mpanafika. Ha! Aleo ny aina ihany no avotana fa io ihany izao no ambony ry. Ndao ry zalahy, ndao! Dia mitafy tsara ry izy mitsam fa mafy be loatra sady be nofintsika. Miafena tsara, miafena. Oay! Tena tsy mitsitsy sady tonga dia mamono anie ilay tsy valahara izany e! Mbola ho hitan'ny lisany izany ary tsy ho ela. Misy vidiny io raha latsalatsa-poana io ary hamemena ny lisany fa ndao aloha. Tena izany mihitsy. Indrisy ry tanàna kelintsika ry zalahy. Vao mba saika mihiratra kely dia sembana andrahona sahady indray. Tena mafy izao ilay ratsy fa samia mahery ka. Tena tsy rariny mihitsy. Ary eto aho vao lasa saina hoe sao dia mba misy ifandraisany amin'ireny sinoa sinoa be sy ny ekipany ireny ary izao. Sa ahoana hozy lisany roalahy? Azo eritreretina an! Dia dia asa aloha. Ah! Oay! Ireny fa nahatafavoaka omby maromaro ry lematy. Jereo mihitsy anie ireny e! Aiza izany? Fa sady mifena tsara ihany aloha e! Sao dia trainga eto koa isika. Miandry koa ity diavolana sy mamosavy mantsy. Hay! Ohatry e! Dia toa o zalahy toa mitondra ankizy vitsivitsy sy vehivavy koa anie ireo sasany e! Aa tena tsy rariny kosa izao ka! Tena tsy rariny mihitsy ka! Tena tsy rariny! Tena tsy maintsy miady isika ry Zmtsam na dia tanam-polo aza! Aleo ho an-dRalahy any mialefa ho antsika kosa aloha ny retour e! Tsy maintsy manara-dia an'ireny tsika aloha na ho any na tsy ho any na ho faty ihany koa na ho velona. Saba ô! Ie! Izy mihitsy! Miverina ho ahy ilay vovon-tsavony nanamarika indrindra ny tiany rehetra hatramin'izay. Saba! Ankarana drinks. Malagasy aho, tsara kalitao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Lay nazoto. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.